Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 24 janoary 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 25 janoary 2025 amin'ny enina ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, andinany iray metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorambaratra, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja andinany iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra, ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. An'onja be rehefa ao anaty oram-baratra ka andinany iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. An'onja be rehefa ao anaty oram-baratra ka andinany iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra ny haavon'ny onja.